Ny alahady kosa no nisan'ny fionambendreo musulmana izay nitanterahana teny amin'ny CCI ivato fotoana izay nametrahana tamin'ny fomba ofisialy ny lehiben'ny Islam eto Madagasikara ity fotoana ity teo ihany koa moa ny nandraisana vahiny manokana avy any Arabia Saoudite nanatrika izany fotoana izany. Ny paikady sy ny fanovana hoentina zany voalohany indrindra dia io ilay ataonay recensement ataonay amin'izao fotoana izao momba ny ropin'ny Islam erana amin'ny Madagasikara. Manarak'izay ny ampifanatonona daholo zany ny fianakaviany be ny ropin'ny Islam zany hoe fikambanana rehetrarehetra izay misy ary miezaka zany zahay amin'izao fiantombohany na dia efa ray taona zahay nanomboka niketriketrika an'izao fa miezaka zahay hoe atao aoriana tsy hoela zany isy fandraisana anjara bebe kokoa mihoatra ny efa misy taloha zany amin'ny lafiny rehetrarehetra na amin'ny lafiny fampivoarana io na amin'ny lafiny fampianarana io na amin'ny lafiny fikarakarana n'ireo vahoaka mpino Islamo sy ireo miarakoa mazany hoe rehetrarehetra eo Madagasikara. Izay nandray anjara amin'ny hoe resaka fampiazana firenena efa misarika ny antsoina Islamo eto Madagasikara zany mety inona no misosikevitra ho arosinareo fahitanareo zay fampiazana firenena zay? Be dia be misy ny sosikevitra azo nompiny Islamo aroso amin'izany fampiazana firenena zany ary mino zahay fa ireo namanay kristiana na ireo archeveka na ilay archeveka sy ireo tompon'andraikitra amin'ny fiangonana dia mino zahay fa tsy anao ankilavaoanay amin'izany fampiazana firenena raha fa misy fa isy fifanatonana isy aminay momban'izany ary misy sosikevitra maromaro efa narosinay amin'izareo momban'izany ary manana horesana betsaka izahay mikasika an'izany fampiazana firenena zany. Zany hoe efa nikasaina tamin'ity volana ty fa tsy fantatra na aoriana ty fivoriana zao na tsy ho ela. Azao zany anjara andraikitry ny Islam zany sy fampandrosoana eto Madagasikara? Ny anjara andraikitra ny mpino Islam sy fampandrosoana eto Madagasikara dia betsaka dia betsaka zany hoe raha hitatsika zany amin'izao fotoana izao fa maro ireo avy any amin'ny firenena arabo mivezivezy eto amintsika. Manarak'izay hitatsika ihany koa fa raha mijerytsika na ny lalana eto Madagasikara efa presque banky arabo pour le développement manao an'izany ary hitatsika ihany koa fa raha mijerena ny tantara na ireo koisany efa misy koa ny fiasana eto amintsika zany hoe izao fanendrena ny tompon'andraikitra voalohany mpino Islam zany hoe itolo avo iny zany izay ezaka izay sy maintsy atao zany satria sy maintsy fanatona amin'ireo tompon'andraikitra koa zahay mazava loatra miara-miasan'ny fanjakana foana ny zavatra rehetra satria tsy misy dinganina zany ny fanjakana amin'ny lafiny ambaratonga rehetrarehetra mikasikasika an'izany fampivoarana ny firenena zany.